Tovolahy, Benji, Tovolahy, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toe-tsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka! Tontolon'ny tanora sy mozika iainany. Manaraka hatrany ny Radio Madagascar ianao amin'ny alalan'ny 99 teboka 2 FM, sabotsy aprem, tonga soa eto amin'ny fandaharana Eka! Yo, Yofinity, Sarondra, Kolontsaina Mainty, Maso Manjaka, Majestic Lion, Jaro, Tsy Malagasy Vibration, Just Steve, Madagascar, N6, Bless. Ghetto youth mitsangana. Ghetto youth tsy mitsangana tsika androany. Tsangana ghetto youth tsika androany. Tsangana tsika jiaby jiaby androany. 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 Ghetto youth tsy mitsangana tsika androany. Tsangana tsika jiaby jiaby androany. Ghetto youth tsy mitsangana ianao androany. Androany. Ie, androany tsika hiresaka resadresaka momba ny Treksa, hetsika karakarain'ny Kolontsaina Mainty any Fianarantsoa amin'ny 20 sy 21 août ho avy izao. Ankoatran'izay, manam-bahiny ny fandaharana ry zalahy ao amin'ny Yofinity izay mikarakara ny hetsika Unity Concert amin'ny herinandro. Fa ny misaraka tsy tsara, miaraka daholo fa tsisy mizarazara. Maiotsy, mivondrona mitambara. Fa ny misaraka tsy tsara, miaraka daholo fa tsisy mizarazara. Eyaga, eyaga, eyaga. Ghetto youth tsy mitsangana tsika androany. Tsangana ghetto youth tsika androany. Tsangana tsika jiaby jiaby androany. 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 Ghetto youth tsy mitsangana tsika androany. Tsangana tsika jiaby jiaby androany. Ghetto youth tsy mitsangana ianao androany. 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 Elagnonao sananiry hoe atsika jiaby e. Foka raiky tsoka raiky tsisy tsony ny adiady e. Tsisy taraiky fa mifanaiky miara-mitanangady e. Tany araiky fa mifanaiky tsy mifanota fady e. Anao koa miadiady magnatsara système. Fankatiavantsika jiaby megna agnaty système. Aza magneky magnaraka vozon'ny Babylone système. Mira miala amin'ny fanandevozan'ny Babylone système. Vatokana neniaina, manaova tsara saina. Ianao aza malaina, fandriampahalemana ny ilaina. Vahoaka mitaraina, ny zavaboary mitaraina. Tany tsy mamokatra fa maina, mpitondra tsy miasa saina. Amorontsiraka agnivy tany, tsisy ambony tsisy ambany. Tsika olombelona ambony tany, tsika rehetra anankiray ihany. Mifankatiavy antsika androany, ny androany anie tsy omaly. Zay ratsy avela ho any, manaova ny tsara hatrany hatrany. Ghetto youth tsy mitsangana tsika androany. Tsangana ghetto youth tsika androany. Tsangana tsika jiaby jiaby androany. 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 Ghetto youth tsy mitsangana tsika androany. Tsangana tsika jiaby jiaby androany. Ghetto youth tsy mitsangana ianao androany. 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 Mifankatiava mitambara fa aza manaiky mizarazara. Andao hanangana fihavanana matanjaka tsara. Andao hametraka tsara ho tarafiny any afara. Andao izao dia izao tsika fa mbola tsy tara. Andao ary hitolona dia andao ary hiady. Fa ny fihavanana sanatria tsy ho atakalotsika ady. Andao ary ara-entana rahalahy sy ranabavy. Mainty mavo fotsy tsika raiky iaby iaby. Aza very Babylona handoto ny fagnahy. Raisy mazava pojaja tsy asiana ahiahy. Izy raiky avao ro mamelogna anao sy mamelogna ahy. Isao raiky asotrao fa izy raiky ro mitondra. Mamy Oliva Fidèle, vahiny voalohany eto amin'ny fandaharana Eka. Miarahaba anao ramose. Faly miarahaba ny mpihaino ny fandaharana Eka rehetra manerana ny Nosy. Dia faly miarahaba ihany koa ny mpanolotra ny fandaharana Manahoana Quincy, manahoana Benji. Unity concert hetsika karakarainareo, resaresaka fohy mikasika an'izay. Raha ohatra ka resahana kely ilay izy dia efa andiany fahatelo izy amin'ity taona ity, Unity concert troisième édition. Raha tantaraina ny tantarany dia resaka firaisankina be ilay izy, izany hoe tsy hijerena sarangan'olona ilay izy, tsy hijerena na iza na iza fa ny association association Unity manokana izay manana ny premier objectif zany na ny hoe tanjona voalohany dia ny hoe fiarovana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny mozika reggae. Ah dia mikasika an'io hetsika io ahoana ny resaka fiaraha-miasa Mamy Oliva? Misy moa ny fiaraha-miasa goavana be amin'ny label Kolontsaina Mainty sy ny association Sarondra izay niaraka aminay foana ao anatin'izany reggae music izany tamin'ity taona ity. Izahay ireo association Youth Madagascar Kolontsaina Mainty amin'ny fahavalo amby roapolon'ny volana aogositra 2016. Aiza ny concert? Rahoviana ny concert? Iza avy ary mandray anjara ao anatin'le concert? Ie, araka ny voalazako teo Quincy a, amin'ny alahady io andro io, alahady fahavalo amby roapolon'ny volana aogositra 2016. Ngeza be io andro io satria ao Analamaitso, Analamahitsy, mety efa mahita an'izay toerana izay daholo angamba isika ao aorianan'ny misy tsena izay eo Analamahitsy cité eo. Dia tonga any tsika, iza avy ny handray anjara? Hetsika ngeza be izy amin'ity satria ahita ny Jah Roots Malagasy Vibration tsika, Maso Manjaka tsy refesi-mandidy, Jah Steve Madagascar eny sisa. Majestic Lion ho avy eo amin'io fotoana io ary ny hampiavaka ity andiany fahatelo amin'ny Unity Concert ity dia ho iraisam-pirenena ny hetsika satria hisy ireo mpanakanto izay ao anatin'izany mouvement reggae, mouvement rasta izany hanampy an'ireo namany sy rahalahiny izay miangaly an'izany eto amintsika eto Madagasikara. Ny avy any Mayotte izao dia ho avy eto ny ny tarika Ubani Spirit, Ubani Spirit avy any Maurice Ho avy eto Jafazon an, Jafazon an, dia avy any amin'ny 974 ihany kosa na ny avy any La Rona, avy any La Réunion, Black Nation. Ngeza be io hetsika io antsika rehetra izay mankafy izany mozika reggae izany na tsika tsy mankafy ihany koa ara dia ampirisihana-tsika ho tonga be dia be any satria mety hivadika lasa mankafy tsika rehefa avy any avy eo. Amin'ny firy? Amin'ny iray tolakandro manomboka ny hetsika. Tsy hoe amin'ny iray tsika vao tonga any fa maraina tsika dia efa afaka mi-pointe any dia efa tonga soa daholo tsika rehetra rehetra. Tianay mampatsiahy ihany koa fa ny hetsika Unity Concert troisième édition dia eo ambany fiahian'ny ministeran'ny kolontsaina sy ny vakoka izany ka dia manentana antsika ho tonga marobe fa tsy hisy hetsika ohatran'io raha Mbola aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Ankoatr'izay, 4000 ariary monja ny fidirana. 4000 fotsiny ry lerony a. Mbola elaela kely io manangonangona goûter kely ny ankizy a, dia tongava marobe eny Analamahitsy fa tsy dia lavitra. Yes I. Mamy Oliva Fidèle, izay tsara marihana fa sekretera jeneralin'ny association Iofiny ity vahinintsika teo. Six be ramose. Mbola rnm ihany ny arahanao amin'izao fotoana izao, miarahaba ny mpihaino any Fianarantsoa any. Treksa no maresaka. Treksa hetsika karakarain'ny Kolontsaina Mainty ahitana concert an'i Bolo. Jean Emilien, Malma Martior, Regas, Monsieur Saïda, FAF, MMC Academics, Carnage, Tany Faya. Ankoatran'izay misy koa ny lancement du tournoi de basket FIBA 33. Discothèque Géant miaraka amin'ny Mister T 100 pour cent Records sy DJ Dem Gasploit miaraka amin'ny DJ ao Fianarantsoa. Misy ihany koa ny cinéma projection ana documentaire hip hop. Espace de jeux pour enfants ary indrindra indrindra ny session end of the week challenge numéro 9 izay atao ao Fianarantsoa mandritra an'io Treksa io. Élection Miss Treksa, karaoke sy kilalao isan-karazany. Ary farany misy ny tombola izay azahoanao loka isan-karazany. Aza adino ary ny faha 20 sy faha 21 ny volana aogositra ho avy izao ao amin'ny Gymnase Ambatomena Fianarantsoa. Eka! Vazo miodina manaraka raha antsika mandritra an'ity volana ity a. Gasy tsara extrait an'le compilation Chaos Drepano, rakikira navoaka maimaimpoana ho fampahafantarana ny ady amin'ny aretina drépanocytose izay azonao alaina maimaimpoana ao amin'ny site www.kolontsainamainty.com. Jimmy Boy miaraka amin'i Kalidas. Malma Martyr sy Herisoa. Haneran-tany milaza Gasikara mantsy taniko ity Malagasy izao mikalo azy Mitady izay makanto azy Haneran-tany nilaza ny Gasikara. Na dia lazainy aza hoe dago sahirana, tsy atakaloko ny hafa satria tsy azo itovirana. Paradisa tany, na dia betsaka aza ny tomany, fiadanana eto tsy ho lany. Hafa ihany misy anay satria lavitry ny ady, tsy mitovy aminareo mandroso be ho tafady. Madagasikara tsy foko fa tsara, tsy manam-paharoa satria tany manan-tantara. Amiko tiako loatra ianao e, tsisy hitovy anao. Efa hitako amin'ny télé, henoko amin'ny radio lava, reo hafa ankoatranao. Bomba lava paritao, karazana jolise, reo tsy miforafora maro an'isa e, fa ny mpanao, roa andro fa devoly e, Gasikara-nay Gasikara devoly. mantaniko ity, Malagasy zao mikalo azy, mitady izay mahakanto azy, haneran-tany milaza. Mahaleo tena miaraka amin'i Farah sy Tany Faya avy ao amin'ny label Mafianara. Za zavavy midika inona aminao Fahitako teto manambady tsotra izao Steve Zer tsy fa misy saosy Nefa zay raha te ho tafa de mikira am paosy Kalofa tsy ahy ny andohanao Tsy ahy ty esonao Mbola manamafy hatrany ko de firinao Tsika anaty findra vaovao Za efa veleo hitotra amizao Eto Za mba te ho lavitry ny sento Aleo zay mba hiteny na izy na zaho Za mba leo tena sanatria hiankina aminao Fa viseho fa mafy io ilaina Izy ilaina, izy ilaina Mety amina, mety amina Miakatra miakatra foana ny asa sanatria raha hiondrika amin'ny tany Sendra lavo manantena fa indray andro any Mbola hiarina ka mila tafana amin'ny tany, amin'ny tany Miainga ambony ambany, miainga ambony ambany Miainga ambany ambony, miainga ambany ambony Aza mihevitra hoe sipa dia malemy ity ilay tany Fa hiafara metraka ilay momba anazy atao Zay na misy blème ho azy tsy ho very Zay navelanao io mahavita teny irery Zay zatra mandalo sedra na io fanaratsiana Zay toa mbola miova Revolution Say Something ny miaraka amin'ny Quincy, Benji, Tovolahy, Dago Sound. Rehefa vibe de mampifalifaly. Mampifandray ireo plaque andohahitra hatrany hatrany zay foana le paky. Zay foana le paky. Quincy. Cause io anazy lesy papi. Amty verse ndray maka sy ndray mitoraky ty. I check the mic, my mic, aza mbola mioraky ndry. Ijijy indray aho ho an'izay miaina ho an'izay manatsofina. Ka lamina fotsiny ianao sao kofona, sao tonga fofona. Na plaque ianao, na fotsy ianao, na gasy na gozy dia ty misy cause mba tsara fantatrao. Mozika teny filamatra, maro dia fo manatambatra. Ny atsimo sy ny atsinanana, ny andrefana sy ny avaratra. Aza atao vato misakana, aza mitsipa-tolakana, fa io tafo manakambana sy tokana ihany ny fakana. Hatramin'izay ka hatramin'izao, mozika tsy manam-petra, mampifandray ireo black and white amin'ny tany rehetra re. Make a revolution, the tsisy fotsy mainty fa rehefa vibe de mafalifaly. Make a revolution, mampifandray ireo black and 100% Records, BLZB, ny lohatenin'ny hira io fitia io. Toa anao ihany, ny vahiny no mitoetra sy miady miady mandra-pandry miady azo manohy fiainana ho avy samy manan'aina ary indray andro mety ho faty avy amin'ny tany ary samy ho vovon-tany samy avy amin'ny teny tonga nofo fitiavana nofy mahatonga nofy ireo olon-droa mifamofo samy nateraka hiaina miaina ry tompo mitsemboka fatratra miasa ary mbola mitombo mitovy na voazarazara ny fomba mandia tany tsisy lafatra na koa ary fomba ny saina tsy hitovy Kilema samy manana ny azy nefa nariana saina mampanahy andanjalanja tsarovy tsara fa samy hitsinjanina fafa aoka tsy ho fo ratsy fa hiarikasa tsy zarazara fa fitia natao lalim-paka ary ny fahasamihafana no entina hanamafy aoka ho fitia io no handravaka ny zaridaina io zaraina fa tsy ho fitiavan-tena Zay ny masaka azonay natolotra androany a. Manome fotoana anao amin'ny heriny anio toy izao a, eto amin'ny Radio Madagascar 99.2 FM. Fitiavan-tena io ndre toa anao anaty ato mafy jerena. Atolotry Tadla, Benji, Tovolahy, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toe-tsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainana.